Tsy manaja olo. Tsy hainao i halika iny minjano ny kaopy finomako rano. Hainao zao ka ataonao io. Hainao moa César ajarao mbaka ampialinao. Reko aby raha misarintsary eo am FB atoa zao. Fa za tsy ta handany mega. Fa mandinihy tantaranan'olo. Avy zao henany zao. Mifankahita soa tsika roalahy. Tam voalohany aho miaraka aminy nisoasoa. Ia nanao anakiraiky. Mahita ty fanambariana Sandra Gomez. Sasany tsy ho longo iha koa César. Raty raha nataonao ny renay zay. Ia am longotsika reo. Ny hitanao nanao raha ataonao o. César tompoko, tsy anaty nombre famille nay satsia manao lelan'ampela. Manino zany tsy mihaino lafa mialy vavy ny zao. Tena lehilahy ka manao hi fa tsy mety. Za va velominao. Hainao nga Sandra Gomez e. Lafa mialy de mialy. Fankatononinao, Grace miakatra andohan'olo anizao. Forony izy asanazy. Ahinao sikosy, sao hibongo koa. Fa tsy ho nininao ty atimo ty avaratsy. Sady lafa manao en direct, tsy mila anao manao français aho. Satria zaho olo tsy nianatra. Direct aminareo miarha amiko. Tsy raha volamena raha ndesy jaovavy. Tsy jaovavy manko e. Fa César tiako volany. Hainao César? Mampitanjona anao aho zay. Ary nareo lafa manao indirect ka ataonareo lava fa tavinareo une minute toy ny mahazatsy. Tsy zaho ry mavandy fa olo be taloha. Masina ny tanindrazana amen. Zao vazainao ivazavazana hoe Zao vazainao ivazavazana Zao vazainao ivazavazana.